ny henam-bitro rehefa vonona matsiro tsara. Ohatran' reny henana poulet de fer reny fa mahasalama. Zao manasanao anaraka ny vidéo raha malinanao ny fikarakarana bitro ho tonga hena matsiro ohatran'izao. Soratoko. Anomboka hikarakara ny henam-bitrotsika, atombokontsika amin'ny fanalana ny volony izany. Ohatran'izao hitanareo amin'ny sary izao hodirana ny antsika ny fikarakarana ny bitro eto androany fa tsy dorana, izany hoe sintomina ny volony hiala mba azahoantsika hena madio. Dia ohatran'izao ny fanalana anazy eny amin'ny tongony sy eny amin'ny tanany tsy hongodana tanteraka fa misy anapahana kely eo amin'ilay tongony farany iny. Dia ohatran'iny fomba fanapahana anazy eto indray tsika manala ny rambony dia rehefa afaka ny rambony dia miditra amin'ny tanany isika. Dia ohatran'ilay nanalana ilay tery amin'ny tongony ihany no analatsika ety amin'ny tanany. Ity fomba ity no azahoana henam-bitro madio indrindra satria dia tena tsy misy volo tafaraikitra eo na ny kely aza. Anomboka analany ao anatiny isika, izany hoe ho videntsika ilay bitro, alaina ny lohan'antsy ohatran'iny dia saromana amin'ny tanana dia tatahana kely dia atsofoka ny lohany dia didina midina makany ambany. Alana daholo ireo taova rehetrarehetra ao, ny tsinainy, ny fitaovam-pandevonan-kanina rehetrarehetra, dia ny atiny izao iny dia isy ihany koa ny avokavokany iny dia isy ny aranany anankiroa. Dia vakitsika ny ery ambony somary didina kely dia filahana ohatran'iny ahafahana misintona ny ambona tsinainy miraikitra eo amin'ny vodiny. Iny izy iny alantsika madio tsara daholo izy rehetrarehetra dia afaka alefantsika diovina. Ohatr'izao izy rehefa voadio voalohany indrindra mbola tsy ny sasana, arak'izao hitantsika izao madio be ny bitro ary tena hena matsiro izy ity. Hoentintsika sasana kely izy ity fa nampisehoana ireo fotsiny ohatran'izao ilay nofony be afaka hoantsika. Hiditra amin'ny découpe amin'izay antsika rehefa avy ny sasana ara ilay bitro ho alantsika voalohany amin'izany ny fehany. Ny fehany izay misy ny tahany nofony be indrindra, iny hitantsika iny izao ny portion anankiray amin'ny grillade. Any grillade izay hitantsika rehefa ilay manao grillade-na bitro reny sy hitantsika eny an-tsena. Ho alantsika indray ny fehany ilany dia ho asehoanareo eo ny paoziny ilay fehany ilany. Tsy sarotra maka an'io, tsy misy kapaina intsony ny taolany fa ohatran'ireny amin'ny poulet de chair reny izy apitsoka kely fotsiny dia afaka. Rehefa afaka ny fehany dia anala ny tanany anankiroa indray isika dia ohatran'ilay manala elatra akoho reny ihany, didina fotsiny fa tsy misy zavatra kapaina be. Dia manala ny tanany anankiray. Dia ety anatin'ny vidéo ihany koa ny hanamarinana antsika fa ny vokatra ny toy izao dia avy amin'ny provande natokana ho an'ny bitro izay fantatritsika fa pro lapin. Ny pro lapin moa izany dia niezaka foana hatramin'izay nanome vokatra ambony tahana protéine, izany hoe izy io dia granulé vita amin'ny akora fototra hita eto an-toerana toy ny katsaka, soja, ny orge, ny blé dia tena nezahana mihitsy tsy hisy produit chimique. Ohatran'izao ary ilay izy, ohatran'izao ilay ambony ilay taola tratran'iny rehefa afaka daholo ilay partie tamin'ny colonne vertébrale mbola zaraintsika iny dia afaka ataontsika grillade. Maso totompoko.